Manolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Andro faharoa. Eish e! Rediredy eto fotsiny koa ity ataoko fa tsy ny raharaha no tohizana. Ah, efa ho masaka koa angamba izay ilay nahandro kely koa fa aleo aloha jerena. Masaka ity fa aleo bataina amin'izay. He, raha mba teto izao taty dia mba falifaly ery aho. Tsy mety lany mihitsy ny resakay sady tonga dia mifankazatra be vetivety izay. Ahatsiarovako an'i Neny mihitsy izy. Tena tsy misy vala ka! Misinda ho azy ny alaheloko ny any an-tanàna rehefa eo anoloako izy. Ndrii! Sao izy any amin'ny asany any. Atao ahoana fa izay ilay fiainan-janak'olombelona e! Izay tompoko no nahatonga ahy ho aty Iarivo. Dia iny sendra an'iny tranga iny. Ny kara-panondro ingahy hoe azafady e? Ah, ity tompoko. Hum. Rafanomezantsoa Nicolas Hervé, zanak'i Hum, 24 taona, monina ao Belobaka. Ie. Mazava be anie izao zavatra izao e! Ingahy mitady an'i Herman zokin'ingahy an! Ela ny ela fa nisy haza nanatim-potsiny ity ra inspektera a! Aha! Fa fa ahoana tompoko? Raha azoko dia tsy azoko mihitsy izay lazainareo. Tena marina e! Aza mihanihany sy mody gisa eo ry tovolahy a! Sao dia heverinao fa ketrina ary izay? Efa tarana-boanjo marina izy ity e! Fa ahoana e? Hazavao tsara re! Mba hazavao raha azo atao. Asio maso kely aloha ity taratasy ity e! Jereo, mitovitovy tokoa aloha ny mombamomba anareo. Samy avy any Belobaka. Ny iray Elie Herman, fa ianao Nicolas Hervé. Mitovy ny nom de famille sy ny asa atao koa angamba? Ah oui? Ah! Fa toa, toa razoky tokoa. Raha azoko tsara izany dia. Eh eh, fanontaniana efa voavalin'ingahy ho azy ny an'ingahy e! Dia ho miomàna koa ho namany ao. Amin'izay mba tafaraka ny samy henjana. Ah! Ok re tompoko. Inona e? Ireny efa nazavaiko taminareo ireny anefa tsy olon-dratsy aho e! Dia taty amiko tsy nisy n'inon'inona afa-tsy ny vola keliko sy iny kara-panondro iny. Tena mifona re. Fa nga hono raha mody adala ny akamako dia mitetika ny hoe afaka mora eto foana? Nofinofy anie izany e! Tena tsy mahafantatra n'inon'inona mikasika azy izay nataony taty mihitsy aho tompoko. Ny hoe hitady azy no masaka hatrany tao an-tsaiko. Mba hoe hanampy ahy amin'ny fiompiana sy ny fambolena kely niariako. Toa tsy mahalala n'inon'inona tokoa aloha raha ny fahitako an'ity tovolahy ity a! Na ny fomba firesany. Na ny fombafombany dia hita sy ahafantarana ihany fa olona tsotra izy. Fa ahoana tokoa aloha tompoko? Inona moa izany no antony nahatonga an'i Razoky ho voatazona aty? Dia mba afaka mijery azy ve aho azafady? Izao ary e! Andray kosa letsy ry Herman a! Dia izany rehetra rehetra izany ve letsy ny zavatra nataon'lah taty an-tanin'olona taty? Hitako moa elah somary hafahafa fihetsika izany tamin'ilay tonga tany an-tanàna iny. Indrisy lesy a! Tena tsy nampoiziko. Mitraka ry tovolahy a! Aoka izay se a! Ka ny tena loza anie dia ity izy toa lasa mitapitapy kely sy mivanititetika fotsiny ity ary lasa tsy dia mahafantatra olona intsony e! Elah mba nantenaiko hanampy ahy letsy ity. Hay tena tsy antenaina koa. Tena mampalahelo andray ity tovolahy ity sy ny mahazo azy hatrariaka hatramin'izao ora itenenana eto izao a. Ohatran'ny mamonja indray izao zava-misy izao marina. Dia izao, aiza izao natory an'io alina? Za mba nanantena an'lah nefa dia ho aiza a? Sa ve mety tompoko raha mijanona matory ato aho aloha anio alina dia rahampitso ho hita eo ihany? Ny mety angamba dia aleo ianao mankany amiko satria hanahirana ihany raha hoe hijanona ato izany, tsy mety. Ka Tsy hanahirana anao tokoa ve izany tompoko? Indrindra fa ireo olona any aminareo? Aa, tsy misy olana ka. Malalaka ny any amiko, moa ankizy anankiray izay ihany ny ao amiko ao. Hay, dia misaotra indrindra re tompoko. Kaiza kaiza e! Ho aiza izy izany? Andeha hifanena amin'ny zalahy akama e! Hamonjy fety ve izany e? Zay zay dia tsy asain'i lisany a! Andao hiaraka hisaoma aminay e! Ary hanandrana ny vita malagasy sady tsara kalitao a! Ankarana Drinks! Malagasy aho, tsara kalitao! Tsy nofinofy ity fa tena mandeha e! Milay be ny lalao! Miaraka amin'ny Bet 261 sy Orange Money, vaovao be! Miaraka amin'ny Orange Money irery ihany, efa azonao atao ny lalao Quinté 261 na ao amin'ny dièse 144 dièse na ao amin'ny appli. Tsy izay ihany fa rehefa mahazo ny ticket, tonga dia miditra avy hatrany ao amin'ny compte Orange Money anao ny vola. Tsindrio ary ny dièse 144 dièse, 315 dièse ary safidio ny lalao tianao atao na miditra fotsiny ao amin'ny appli. Dia sambatra ery e! Orange, eo anilanao. Saba ô! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony nanamarika indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay. Saba! Humm! Manitra ery! Sady malefaka aok'izany, tsy manimba tanana. Efa misy hanitra maro isan-karazany anie vovon-tsavony Saba e! Sady manome endrika vaovao ny lambanao ny Saba a! Andramo dia ho hitanao fa hafa mihitsy Saba! Mandroatra tsara! Mankafy be foana eo am-panasana lamba e! Toy ny soatoavina malagasy mihitsy ny Saba fa tsy fanasan-damba fotsiny. Manomboka izao ary, jifao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao ny vovon-tsavony Saba. Saba! Aty ihany ve akia ry Antsoa a? Mandroso sesy taty a! Efa matory angaha ndry e? Oay, hay misy vahiny tsika? Humm, mandrosoa aloha ry Hervé a! Eny tompoko. Zao ny aty e! Mandroso! Eh, misaotra indrindra. Oay, oay marina. Humm, tsy mandroroa kosa aloha ny masoko. Tena tovovavy tsara tarehy ity manoloana aty. Botabota kely antonontonony. Lava sady miovaova ery ny volony rehefa mahamindra izy. Tsaitsaitsaitsaitsaitsa. Baribary maso kely. Ah, ty hadalako koa dia misahirana mitsiriritra fananan'olona eto. Variana ery ity tovolahy ity mandinika anah. Misy inona ary aty amiko? Dia iza koa izy ity no toa nentiny taty aty? Sady amin'izay olona avy naratra raha izany paoziny izany. Oadray! Toa samy variana be koa reto nareo dahy e! Azafady aloha an! Izy ry Hervé no Riantsoa zana-dravaviko. Dia izy indray akia no Hervé ry Riantsoa a! Tovolahy mampalahelo be ny tantarany ary accident no nahavoa azy ohatran'izao. Adinoko, za zany no Toky rahavavin-drenin'i Mikaly io. Hay ve? Dia faly mahafantatra anao indray izany tompoko. Dia ianao koa ry mademoiselle. Za koa toraka izany ry se a! Dia za moa aza atao an'izany mademoiselle izany fa misy anarana anie za e! Oay! Azafady ary re ry ry Antsoa a! Mba izay ahay. Mifandray tanana izay. Hay! Alefaka tanana tovovavy re izany. Sady mangatsiatsiaka mahafinaritra ery. Hum! Saro-kenatra be le tovolahy a! Hum! Fa karakarao aloha akia ny nahandrontsika ao a! Za hanatitra an'i Hervé atsy an'efitra ilany atsy. Zay a! Ok taty a! Lasa kely ary aloha aho e! Ah, miala tsiny indrindra re ry izy mianaka raha nanaitra maraindraina aho. Tsy maninona re izany ah! Izay koa aza anie efa taitra e! Sady efa miomankomana ihany koa fa samy hamonjy ny lahasany avy eo. Fa misy inona aloha e? Ka ohatran'ny hangata-dalana kely angaha? Hum? Fa ahoana sahady ry se a? Misy olana angaha? Aa, tsy hoe izany fa. Eny e! Nahafinaritra aloha ny fandraisanareo ahy ary tena mendrika fisaorana sy fankasitrahana mihitsy. Andeha hiverina hody aho e! Andeha hikarakara ny any an-tanàna aho io. Sady any aho no mba haka saina kely aloha hieritreritra ny momba an-dRazoky. Fa misy inona? Aa, lava be akia izany raha ho tantaraina an-dry a! Ohatran'ny mahaliana izy izany. Nefa ianao ity izaho moa handehako. Dia tena handeha tokoa ve izany aloha se e? Izaho izao nihevitra fa hivahiny maharitraritra ato ianao kay e! Ee, zatra hijanona fa dia izay re e! Dry, mampalahelo ahy loatra ity zalahy ity. Eny ry se a! Mety ny fanapahan-kevitr'i se ary izao no teniko a! Mahereza hatrany. Mbola mankasitraka hatrany re e! Mahatsiaro manan-kavana sy ray aman-dreny ery aho amin'izany, na dia efa kamboty aza. Fa zao an! Ien tompoko. Manana telefaonina angaha se? Mba hifandraisantsika raha ohatra misy zavatra ilaina na vaovao na tsy haiko e! Tena zay zao no tsy mbola misy ko! Fa efa nieritreritra ny hividy ihany aho ka! Ka aleo ary aloha soratako amin'ny taratasy kely ny numéro-ako an dia omeko an'se. An? Mety? Andraso ary. Zay. Ty ary e! Misaotra tompoko. Dia hangata-dalàna amin'izay ary zareo fa mbola lavidavitra ihany ity ny lalana. Mandra-pihaona indrindra re e! Mety mbola hihaona ihany indray andro any. Eny ary e! Saba ô! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony nanamarika indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay. Saba! Ankarana drinks. Malagasy aho, tsara kalitao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.